vahaolana ireo. Andranolamba, fanamboarana table banc sy latabatra ho an'ny mpampianatra. Fanendrena ray aman-dreny manana traikefa momba ny fanamboarana izany table banc izany ao an-tanàna. Charpentier, mitadià charpentier izany izay mahay mandrafitra an'io hanamboatra azy. Fanamboarana GG, ny vatan-dehilahy rehetra miara-misalahy amin'ny asa fitaomana fasika sy vato, mihady lavaka, fondation. Momba ny cantine scolaire, ny ray aman-dreny no miantoka ny kitay sy ny fomba fikarakarana sakafo, mifandimby izany. Ao Eshmony, fanambaran'ny sekoly, vao mitovy avao koa ny vadi-dehilahy rehetra miara-misalahy amin'ny fitaomana fasika sy vato, mihady lavaka, fondation. Cantine scolaire, vao mitovy avao koa ny ray aman-dreny miantoka ny kitay sy ny vehivavy mikarakara ny fahandroana sakafo, mifandimby. Ao Manjola, fanambarana sekoly, ny vatan-dehilahy rehetra miara-misalahy amin'ny fitaorana fasika sy vato, mihady lavaka, fondation. Fanamboaran'ny table banc, fanendrena, ray aman-dreny mantraikefa na charpentier. Fampidirana mpampianatra ho mpiasam-panjakana raikitra, vao manjola vao feo. Amboasary Halimboro, fanamboarana sekoly, ny vatan-dehilahy miara-misalahy mitaona vato sy fasika ary rano. Fanamboarana paompy mandray tsara ny fokonolona amin'ny fitaonana vato sy fasika. Ambatoabo, fandraisana mpampianatra raikitra, mpiasam-panjakana. Fanamboarana paompy simba, fitaomana fasika sy vato ho an'ny vatan-dehilahy. Vahaolana ankapobeny, ampiharina ny lalàna efa fehezina eo anivon'ny fanjakana sy ny ray aman-dreny ary ny mpampianatra momba ny zon'ankizy. Satria efa tanora mihitsy zany izy hoe tsy azo atao mampiasa zaza tsy ampy taona hoe mampanambady izay alohany e. Misy lalàna zany ampiharina. Dia ny atao amin'izany zany famoriana ny fram. Fram io zany fikambanan'ny ray aman-dreny mpianatra hampahafantatra azy momba izany lalàna izany. Rehefa misy ny mandika lalàna dia mampahafantatra ny mpampianatra amin'ireo solontenam-panjakana, chef quartier, ary ny chef quartier kosa manao tatitra amin'ny ambaratongam-pahefana miahy ny zon'ankizy. Fanentanana ny ray aman-dreny mba ho mpikambana eo amin'ny Eco-Ecole mba ho sekoly maitso. Tokony hisy réseau téléphonique any ambanivolo. Fizarana téléphone isaky sekoly mba hisian'ny fifandraisana.